izay atao amin'ny fahitalavitra maty dia miaro fiononana feno ho an'ny fianakaviana indrindra fa ny tontolon'ny politika malagasy hotoizantsika kosa ny fampalalam-baovao itsika mandray anjara amin'ny fanarenana ny toekarena tao aorian'ny krizy ny fikambanana mihetsika ny olona manana viana ho an'ny Madagasikara na ny mouvement izay tarihiny Lanto Rakotomavo misy indrindra androany ny famelabelan-kevitra noman'ny fikambanana miaraka amin'ny mpiara-miasa aminy. Fotoana izao itodiana any amin'ny fampandrosoana sy fanarenana toe-karena hoy filohan'ny mouvement na mihetsika ny olona manana viana ho an'ny Madagasikara. Antony izay nambarany fa nikarohan'izy ireo fiara-miasa tamin'ny fikambanana sy orinasa avy any ivelany. Tamin'ity androany ity ohatra dia orinasa Wistron izay mikarakara ny teknôlôjia informatika avy any Taiwan ary ny orinasa GEIC avy any Chine izay mpanamboatra fitaovana vaventy fanamboaran-dalana sy fambolena ary fiompiana amin'ny fampizaran-tra ekiva tamin'ny Malagasy. Ny tanjona dia ny ampifandraisana mpandraharaha malagasy vahiny. Anisan'ny foto-kevitra hijoroana ihany koa ny fiara-miasa hoy amin'ny fikambanana mitovy tarigetra aminay ny firenena indrindra izay vonona ny tondran'ny traikefany sy ampandroso an'ity firenena malagasy tsika ity dia ireo orinasa ireo indrindra io orinasa Wistron izay mitondra ny traikefany ara-teknôlôjia dia mety ny ampahafantarana zany ny teknôlôjia avolenta izay ampiasainy raha toa ka mety amintsika malagasy sy horaisitsika malagasy fa ny anay moa zany dia hoy hoe zay tsy orinasa fa mampifandray ny orinasa amin'ny orinasa izay manana tanjona ohatra azy dia ho an'ny malagasy dia hoe aiza ho aiza ny tombotsoa ao anatin'izay. Zay ny rôle ny association mouvement sy ny association de cheval d'or izay avy amin'ny Taiwan mitondra sy mampafantatra misehatra rehetra hoy ka anisany izay ohatra anankiray zany ireo orinasa izay tonga miona amintsika androany. Dia tombotsoa antsika dia hoe tonga ny ireo manana traikefa sy mampiasa azy maneran-tany mampafantatra antsika n'ilay système zany dia ny cloud zany. Marina dia marina tokoa fa tsy maintsy jerena ny tombotsoa izay ho azo ao anatin'izany fitongavan'ny orinasa izany dia efa nifampiresaka moa tamin'ireo olona mampiasa sy mikirakira io informatique io sy ny teknôlôjia avolenta io dia nahita zareo hoe azo atao dia azo atao no mandray ny vokatra izy ireo na ny produit zany fa kosa mbola misy zavatra maro tokony ho apetraka dia eo zany ohatra ny système na ny réseau izay misy efa misy sy ny olona izay sy ny izay tokony hiara-iasa amin'izareo. Manome lanja amin'ny fanakalozana amin'ny any ivelany fikambanana mouvement fiarahamonina antoka hitatra amin'ny sehatra samihafa amin'ny lafiny toe-karena ara-kolontsaina sy ara-tsiantifika ary ara-teknôlôjia ary ny eo amin'ny lafiny fampianarana.